Fa zany hoe mamonty amin'ny bolide e. Kalohanina nge zao miaraka amin'ny bolide e. Tena tsisy atao mihitsy ny sipa iny ka. Zao hono dia kanto. Dia le bolide ty mihitsy zany no mahafinaritra anazy. Sady raha ny fahitako an'i Endriky Bolida dia miasa birao no tena mety aminy toy izay le danian'ny andro miasa eny an-tokotany. Ka le bolida danin'ny an'andro zany no manahirana anao fa le fa tsy le asa ho ataoko? Izy roa re a! Fa ny tsy azoko, ialahy ty amin'izany tena tsy manana eritreritra mihitsy hoe hiteny an'izany any aminazy e. Hay ve e! Tsy maintsy mbola hiteny anazy an'izany foana lesy ah. Eny e, dia oviana? Tena matahotra aho, nanaonao foana aho. Tsy azoko mihitsy izany, lazao aloha anona lasa izany no mitaintaina miaraka amin-dry a! Nanaiky niaraka tamin'i Bolida aho. Fa manino miando e? Tantara tamiko izy hoa, misy namany anay zay hono an, mba tiany. Dia ahoana? Nga tsy tia anazy ilay tovolahy? Tsy vitan'ny hoe tsy tia anazy fa miaraka amin'io fiancé-ny anay. Hoe hoe ahoana ary ny hoe ahoana ny hiafaran'ny hoe jusqu'à firiana zany zany haharitra hijanona ato e? Fa nga elah handeha? Tsy tamana? Hum, tsy hoe resaka tsy tamana ilay izy fa tsy mahasoa anah ny mijanona ela amin'ny toerana iray. Eh, dia raha handeha nge zany elah, tsika nefa izao vao mba mahay mifampiresaka. Mbola tianao Toky a? Tena rehefa nandinika ity aho dia tena tsy tokony handre ela intsony ity ialahy. Ny amin'ny inona? Tena tokony tonga dia miteny an'lah anazy ilay izy. Ny boky sa no resahako? Inona mahatonga anah miteny an'izany? Maheno aho hoe miaraka hono nareo sy Bolida? Marina ve akia izany? Eny Mamy a. Maninona? Ohatry ny naheno resaka hoe bolida aho. Naheno hoe miaraka. Iza miaraka amin'ny bolida? Fa boky sao? Misy zavatra atao nga ndry amin'ny sabotsy? Sabotsy izao ve? Ie. Hum, tsisy ka. Fa saika anontany fotsiny aho raha mba afaka miaraka aminà ndry. Dina koa zany zao mafalifaly be anlah ohatr'izao. Nanontaniako izy raha afaka mivoaka miaraka amiko amin'ny sabotsy. Izy le dia ve zany e? Mbola aiza zany le vao hoe tena hoe toa fitiavana azy elah mbola tantara hafa mihitsy indray amin'izay. Eny e, f'efa manana fahasahiana ange lesy aho amin'izao e. Mba efa eo amin'ny antsasa-dalana kosa ange lesy e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao. Fikiriko mafisolasy ianao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Baby, I'm falling in love. Anosa fa tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Bonjour. Dia ahoana? Ça va ndry? Ça va tsara kia. Metimety ery kindry izany a! Merci ke ary ndry jere antitra tsy manaiky mihitsy ty marina. Fa ndry ke ianao veloko fa tsy ho avy e! Fa maninona mihitsy moa ki izany tsy ho tonga? Ka ndry tsy niteny tamiko. Nefa ndry zao raha niteny tamiko aho dia nandalo tany amindry zay sy ny chauffeur dia naka ndry dia mba niaraka tonga. Tsy maninona akia izany a! Fa inona aloha mbola iandrasantsika eto e? Zay ndry zay, madame Katy tsy madiny raha ela. Miandry table akia tsika mbola miandry table. Dia inona zao no mampitsikitsiky an-dry io? Kay ndriko ty toetra ndry tsy mba mahandry mihitsiny ty. Asa atao an'izany akia za, tsy marina akia izany a! Hita fa zany mihitsiny ka, nga tsy tadidiko le le tsika le hoe andeha hilomano e! Taiza tokoa moa iny? Tany Nosy Be moa sa tany Sainte Marie? Ohatran'ny tsy tadidiko fa sy be loatra koa nge le toerana nandehanan-dry zany fa le tantara fotsiny a no tsy ho afaka ato an-tsaiko. Ka naninona zao zany? Ka le hoe niandry an'i iza tokoa moa tamin'izay de hoe de le hoe andeha hilomano de kay adino le maillot de izy nefa ela be nandeha nividy tany de tsy andry ndry intsony de tonga de nalana. Marina akia ndry Rose a! Raha misy maheno aoka izany abaraka mihitsy madame Ary tadidin-dry ihany kay le izy ko ndry koa ohatran'ny mampime fa tadidin-dry ihany le tantara. Andraso aloha jerena vetivety sao dia efa malalaka ny table ka. Hay, efa misy malalaka fa ndao amin'izay andeha. Ndao hiditra. Mandroso kely. Eh, mbola tsy vita anie resakitsika aloha hohanina e. Ka efa tsisy teneniko ankoatran'ireny teneniko amin'i maman ireny intsony. Tsy efa niteny tamin-dry moa aho, izay ary no efa noteneniko. Nareo miarakaraka foana, dia lasa na fitiavana tsy tokony hitsiry ary lasa mitsiry ho azy. Fa inona anefa no tena olan'i maman amin'izany e? Ratsy be angaha izany fitiavana izany? Fa tsy efa tsy tadidin-dry ve ny zavatra noteneniko e? Fitiavana izany hoa tsy tokony hitsiry. Fa maninona moa? Izy tia anah, izaho koa tia anazy. Mifankatia izay, inona ny olana amin'izany? Ianay ny olana amin'izany angaha tsy hitan-dry? Anay? Anay tsy eo akory ny maman. Anay tsy eo. Dia raha tsy eo izany anay dia hanao izay tian-dry atao ndry. Raha izany logique-ndry izany anie ry lohanina no narako tsy teo ndry e. Ry dadan-dry izany mandeha mianatra dia za manao ny fiainako aty. Izay izany no tian-dry tenenina. Fa izany zavatra izany ve mitovy amin'ny maman e? Ny tsy naha teo an'i papa nianatra tany ivelany. Fa ianay eto Madagasikara tsy hita sady tsy hiverina. Fa iza moa no miteny an-dry fa tsy hiverina izy? Fa iza miteny amin'i maman fa hiverina vetivety izy? Ny sazy miandry anazy rehefa tonga avy any. Za zany tedavy maman hiandry izay higadonany eo fotsiny? Fa iza koa moa miteny an-dry hoe miaraha amin'ny bolida e? Wow wow wow! Ino izao tabataba be izao vao ary am-parking dia efa maheno anareo mianaka miady e! Efa misy inona? Tsy efa niteny taminao moa za, miaraka anie hono izy sy bolida e! Mamonina, fa raha izy ary no tiany dia dia maninona e, an? Dia maninona? Dia maninona? An? Problème be mihitsy izany amiko. Ko raha tsy vita ho fitiavana izy tiako. Mamonina, lasa aloha e, inona ty e? Fa lasa aiza izany hoa Toky teo e? Toky? Sy na aiza any amin'ny WC na aiza any amin'ny douche any. Fa tsy nifanena tamin-dry tao amin'ny bassin tao ange izy? Hitako ary ve izy dia andeha hanontany anao hoe aiza izy? Tsy diso aloha izay an. Fa inona moa izany tena itadiavan-dry an'i Toky aloha? Secret. Eny e, tsy maninona ange raha tsy tenenin-dry anà ary e. Secret inona koa e? Tsisy an'izany fa sh. Nekitena anazy fotsiny aho hoe ok le amin'ny sabotsy. Tsara izany ko. Dia mba manaova metimety. Manaova metimety fa ho aiza izay? Nga hiraraka aminay? Ho aiza? Hanaraka anareo ve? Ieko, elah ange miteny hoe manaova metimety e! Dia izay mahatonga anah manontany. Oh, inona akia ny idirako? Nareo sy Toky re no mandeha miaraka any. Eh ve! Za mbô gagako. Dia mahagaga anah koa hoe inona moa izany anontanianao an'izany hoe ho aiza hoe hiaraka aminareo ve za sa tsy handeha? Nefa efa fantatrao ary izany. Ka enao nge na niteny anah hoe manaova metimety e! Dia ohatry ny mba gaga hoe angaha ianao hiaraka aminay? Fa fantatrao izany hoe ho aiza izay? Tsy misy idirako mihitsy ny programme-nareo sy Toky an! Fa mba conseil fotsiny ianao, conseil ohatry ny rehetra rehetra ireny ihany e! Sady ianao koa ve moa hanao fotoana amin'olona voalohany dia hanao paozy voangory be fa tsy tsy mba manao metimety mba mba manaitaitra e! Eny e, tena marina aloha izay tenenin'i Laza fa tena tsy fantatr'elah mihitsy ve hoe ho aiza izany izay? Hum, aiza akia ny ahalalako an'izany an! Toky ihany no mahalala an'izany. Hey, aleo ary fa anontaniako iziko. Anontaniana? Eko. Dina zao ny anontaniana an'izany. Oadray, inona ny olana amin'izany? Rehefa misy zavatra tsy hay nge dia azo atao tsara ny manontany e! Fa ianao ve zany tena mbola tsy nampiaraka mihitsy hatramin'izay e? Eny e! Za koa ny adala manontany an'izany. Sûrement oui ny valiny. Zany raha tsy zany ve moa dia zany avy dia anontaniana hoe hoe aiza ny toerana aleha e, inona n'inona. Tsy azoko, hampiaraka ahoana moa izany izay? A, aha, tsy niteny aho ka. Tsy niteny ininona aho. Fa ndry koa nge be fanontaniana be ohatran'ny be sikosikotra be dia zoma ampitenenana zavatra tsy tokony ho teneniko akory ny. Avy eo lako aloha ndry andeha hatory e. Fotry. Bonjour Kalami. Bonjour Ndry. Zao kosa ve ky nareo mbola tsy miomana ihany ka. Fa ndry koa toa tonga sahady e, fa angaha ky tsika efa tara? Ka raha tsy miala zao tsika dia tara indray. Tsy mba menatry ny ankizy mihitsy ve ky tara foana isan'andro isan'andro zao. Ka tsy any mihitsy akia ny saiko a. Fa misy inona indray? Tsy azoko mihitsy akia le hohanina. Mbola toy an'ilay resaka iny ihany indray ve zao zany? Ie, ka zany akia efa niezaka niresaka tamin'olona rehetra mihitsy e. Fa tsy azoko mihitsy zany. Ndry ve ky efa efa fiancé dia mbola efa miaraka amin'olona iray zany ndry dia mbola hiaraka amin'olona hafa indray? Tsy mety ange ky izany e! Tena tsy mety mihitsy izany. Hum. Dia tsy hitako aloha ky izay lazaina amin'izany ka. Ka zany ary ko. Ndry koa ary zany tsy mahita lazaina amin'izany. Tssy. Dia ahoana? Dia tsy hianatra indray izany ndry io? Hum, za ve ky hanana saina hianatra izany amin'izao a? Tsy lety. Nareo kosa akia tokony mba nandefa sms hoe tsy afaka hianatra androany fa zao any totototo maka an-dry aty fotsiny. Tssy. Ka efa hoe misavoritaka be ny eo akia ny saiko e! Za ary akia efa niresaka tamin'i Bolida mihitsy. Ataovy sérieux kia. Dia inona no tenenindry anazy tany? Noteneniko izy hoe fa elah ve hoa zany tsy tsy mahita vehivavy ankoatran'i Lohana mihitsiny. Fa iny ange hoa efa fiancé e. Dia ahoana hozy ny natao mantsy ndry? Tsy hitako ze lazaina. Fa tsy hitany ahoana ze lazaina e? Tsy hitako ze lazaina hozy izy, zay no navaliny anah. Fa efa ela hono izy no tia an'i Lohana. Dia avy eo izy nanazava zavatra niresaka tamiko teo fa tsy nihenoiko intsony ankia, tsy te hiheno anazy intsony aho. Rehefa tsy nety niaraka tamiko izy dia tsy nihenoiko intsony sady tsy norarahiko intsony izay noteneniny teo. Angaha? Hum, tena mafy koa aloha ndry izany niteny anazy an'izany hoe tia ndry izy e. Fa inona moa no tokony haharatsy an'izany? Ny zavatra ratsy izao ity izy sy Lohanina miaraka tiako. Marina ihany aloha ny an-dry e. Fa le ilohaniny ity mihitsy koa nge no tena tsy azoko e. Tsy efa fiancé any anay ve iny dia iny ihany mbola imôlamôlana re amin'ny bolida ry. Ka za mihitsy nge hoa no teneniko an-dry e. Mampiomehy be. Dia ahoana izany raha miverina amin'izao koa le anay? Fa hono lasa aiza tokoa hoa iny e? An? Dia roviana miverina? Lasa aiza le anay anareo iny? Hay ve? Ah, tsy haiko akia, tsy haiko mihitsy ny momba an'izany. Za aloha aza anontaniana momba an'izany mihitsy fa tsy haiko ny momba an'izany ka. Dia andeha ho aiza kosa ndry io? Andeha hiomana ako fa nga tsy hoe tara indray tsika e! Nga andeha indray? Anaingaikaingana ary dia aza ela be milentika ao. Mandreraka mihitsy. Ty lesy mivarina angamba. Ty dia efa mahavita ilay tonga tonga lesy eo. Zay, alandamiko ihany tsony dia. Ok. Tokitoky! Ah! Tokitoky amin'ny teny gasy nga zany? Tokitoky kely ary e. Tia. Ary lasa aiza hoa i Bolida e? Sefo niteny hoe ato nareo roa lahy nefa izy tsy hitako akory. Ao anatiny ao izao mandamindamina zavatra ao. Hay ve. Hoy ianao tadiavin-dreny azy? Hum, tediavin'i madama be izy. Hay. Fa tsy hay indray ve izany mandamindamina izany ry Bolida? Enao ange no tedaviko eto e! Dia inona ary izany tadiavanao anay e? Misy étagère amboarana hono ao an-trano hozy madama be. Sao dia sao ve? Ie, dia izao ianao dia mandeha miaraka amiko. Ok ary, tamy ihany aho izany rehefa avy eo e. Avec la bouche qui parle zao dia izao tsisy hoe tamy ihany aho avy eo fa ndao. Za indray no ela-paran'iny hatezerana eo raha vao ela be eo elah fa ndao ah. Ok ary e. Dina ny fitaovana entiko amin'izany? Salama. Ah, salama tompoko. Ahoana ianao izay? Ary ambadika ery nge ny anan'ny birao an'ny chef raha ohatra hoe mitady anazy ianao. Ah, ah, tsy mitady anazy aho fa mitady an'i Toky. Fa fa inona ny tadiavanao anahy? Ahoana aloha Toky? Ah, ça va Toky. Détective Hery ihany. Hoe miala tsiny hoe miasa be nga nareo izany? Ah, any mety le saka ndray ngamba manafoto anao manenjika voalavo. Fa inona no tena tindianao? Ah, misy olona tedaviko izay, tovolahy bebe vatana, fotsifotsy fihodirana izay izy. Tery amin'ny bala, bar tery ivelany tery no nahitana azy farany. Dia raha ny vaovao azoko farany dia ianao no niresaka taminy. Ah ya, tadidiko iny ka. Tao amin'ny bar tao mihitsy zay dia efa niresaka koa zay. Fa tsy dia tena hoe nisy resaka be natao inona fa juste tao fotsiny dia teo ihany zay dia efa nisaraka. Fa inona no niresahanareo tao? Ah, ohatran'ny bandy mirevirevy ihany, tsy dia tena hoe misy resaka be fa ny bandy mirevy koa manko fantatrao ihany fa mitody tsy mifampihafahafa e. Fa tsy dia tena nisy hoe resaka be nataonay. Dia tamin'izay izany nareo no nihaona farany? Ie, tamin'izay mihitsy, izay no nihaona farany. Fa inona no tena tadiavina aminazy? Ah, misy ilaiko anazy. Eny e, misaotra betsaka anao aloha nafoy fotoana niresaka tamiko teto. Zay vao mazotoa ianao. Ianao koa torak'izany. Maimbo be ny tanan'lah fa izy iny e! Tsy za no nalalako an'iny. Aiza ny alalanao an'iny dia efa mania za tazominao ato dia tapenanao ny vavako. Fa ny anao koa anefa moa dia voatery fantatrao daholo izay olona rehetra rehetra izao e. Shh ka izy iny hoa. Tsy fantatro iny. Ndao ndeha hanamboatra an'izany zavatra izany. Merci lesy Toky a. Tsy isaorany lahy lesy izany e. Fa iza zany iny Toky dia iza le olona tedaviny? Humm. Io bandy sendra hitako tary amin'ny bara tary fotsiny io. Hay ve. Fa nga tsy mainka amboarina indray zavatra e? Ianao anie mbola tsy mandeha eo e! Fa ho aiza kosa? Sy ndeha ho any amin'ny eran'ny antson'i Madama sy Patro. Efa resy Toky a! Ah ok. Oui aty a. Ia aty za fa ahoana? Mitady anah nga ty? Ka raha tsy hitady an'lah ve za hanenina aty fotsiny? Efa dia avy tany amin'ny atelier tany nge nareo fa tsy hitako e. Vao avy tany amin'ny atelier mihitsy aho ka. Fa misy inona? Tsisy n'inon'inona. Ah. Fa inona tsy jerendry a? Makaiza i Bolida? Fa za za Bolida dia tavinao? Zany efa hoe Bolida zany. Ataovy mazava tsara koa le resaka fa zany dia tavinao fa Bolida tampoka indray. Ka rehefa dia miaraka foana ange nareo e! Dia efa nijery tany amin'ny atelier fa tsy nahita anareo. Eny e, zany aloha dia marina. Dia efa aiza izy? Ohatran'ny tsy haiko aloha fa ohatran'ny nampanantsoin'ny sefo tany izy teo raha tsy diso. Dia any amin'ny birao zany? Nasiany tsy haiko fa nasiany nasiany sefo nanamboatra étagère zay le ry ta. Eh dia any an-trano zany sa any amin'ny birao e? Fa inona amin'izay aloha fa inona no itadiavanao anahy e? Fa raha tsy teneniko an'lah zany ny zavatra itadiavako anazy dia tsy tenenin'lah hoe aiza izy? Fa manadala an-dry fotsiny aho e. Dia maninona zao raha tenenina fotsiny hoe aiza izy? Fa tsy efa niteny anao ve za hoe nasian'ny sefo nanamboatra étagère sy ny tariny tany izy? Dia any an-trano zany izy? Fa tena tsy maintsy bolida ve aloha zany no tena mahavita azy zatra anao zany? Ka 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 efa zany hoe bolida zaniko. Fa inona foana no tadiavan-dry anazy e? Laingako izany fa tsy mitady an'izany aho fa mba misangisangy fotsiny e. Eny ary. Ka izy tsy niasa aloha zany androany fa aleo zany no niasa ko aloha fa lany lany aminao eto fotsiny. Andeha lahy tsy andeha zany hiaraka amiko. Fa za no miasa ka. Tsy mahalala fomba, tsy menatra akory dia eo dia henin-dresaka. Izany resaka mafana be anareo izany kosa ve ry mama dia ho tapahako a! Mama? Ary izy aloha no izy e! Ohatran'ny tsy dia fahitako mantsy. Za zao no tsy mahalala fomba amin'izany sa ianao? Bonjour! Izy akia Raozy Mialisoa a! Hay dia efa niresaka momba anà mihitsy koa nareo? Ie, satria izy niteny hoe Ialisoa no vinantony, dia za no Raozy, naman'i Katy efa ela be izay ny mpinamana. Humm! Faly mahafantatra. Ary taiza foana moa izany ianao izay vao hita tato an-trano? Oui, satria tsy mipetraka eto an-toerana aho fa vao tonga. Dia mba nihaona indray izay dia mba nifampiresadresaka. Raha azoko tsara izany dia tsy mipetraka eto an-toerana ianao fa any ivelany e! Tsara kosa ko! Izany mihitsy ny ahy izao no mba faniriako izany mipetraka any ivelany izany. Izany no tena tianao? Raha tianao ange izany tonga dia alefako ianao na rahampitso dia rahampitso ary. Raha ianao kosa aloha ry mama ny handefa any ivelany an! Aza mety tsara velatsihy eo e! Tsy eo akory Koto anaovanao ny charme sy ny zeste anao, sady efa fantatr'i Rozy daholo koa nge ny mombamomba anao e! Hum! Hay kosa! Tsara kosa izany ko! Sady za zany efa vizambizana vao may hanampy ny fahavizanako eto ny fihatsaram-belatsihako aminao. Ka alefako mipetraka any ivelany ve ianao e? Tsy azoko hoe izany no nofinofinao. Raha azoko hoe izay no nofinofinao an, efa ela ianao no efa nalefako. Raha ianao kosa aloha no handefa any ivelany an, ok tsia. Aleoko ihany miafiafy mahita ny endrikao eto isan'andro. Efa fantatro mantsy fa raha ireo mba handefa anà any ivelany izany aho. Hum! Vao tonga any angambany dia mahantra velona, tsy mba handefa volana izany ianao. Hum! Dia hiasa mafy aho. Aiza e! Sanatria. Hay tokoa moa ianao ity tsy mahay manao n'inon'inona ko. Ny haninao haninao raha terina any anatin'ny vavanao. Aiza e! Za zany mihitsy e! Ndry! Ary toa ohatran'ny variana be hoa i Rose moa? Jereo anie ilay vahiny e! Mampalahelo! Tena mampijaly vahiny tsy mahay mandray olona mihitsy. Tsy mba apetrapetraka mba atolorana zavatra hohanina na ny azoko atao amin'izay Madame Rose a! Tsisy rarahianao an'izany angaha io vahininao? Hum! Ny an'ny ray azako. Ok. Hitan-dry izany. Ato aminay ange akia misy olona misy rivotra mihitsy hoa miantso an-dry e. Ary ireny no tena atao hoe olona tsy faka taranaka. Izany hoe tsy hitanao akia ry zany sendra ny zanak'adala ka tafiditra tamin'ireny. Tandria tsara izy izay. Tsy hoe izany be lazao na izany be fiteny inona hoe manaratsy olona fotsiny. Tandria tsara ireny. Tena gaga sy talanjona akia za. Raha hatsarana aloha dia tena manja izy e! Fa nga ny aman-jana akia mahavita inona an? Mahavita inona ny aman-jana? Ohatran'le zanany eo zay koa le zafikeliko anankiray, manja fa tsisy atidoha. Ndry koa ty tao mampiomehy anah ka. Sady eo anie dia mody miteny an'izany eo nefa haiko tsara ange fa tian-dry ihany ange izy e. Ataoko ahoana moa k'iny tsy ho dia azy e? Ny hadalan-dreniny ve k'iny ndeha hanariako an'azy? Tsy afaka hanao an'izany aho. Eh! Ampimendrika. Tiako foana akia izy na dia atao hoe tsy ampiampy saina ara. Oh, serkaty e! Oay! Foatra miporitra tampoka mihitsy aho naheno ny resakareo teo fa aiza aloha ilay toilette-ndry e? Ka andao indray ary hiverina any an-trano e! Adray! Ka nareo ny resaka ny resakareo hatramin'ny mahaporitra izany. Misy inona? Angaha tsy efa ampy anao ilay spectacle teo? Fa maninona ndry manaiky tabatabain'olona ohatr'ireny fotsiny e? Fa inona ny azoko atao eo hozy ianao e? Dia miaritra fotsiny ianao. Efa hita fa vava tsy zaka dia eretanao fotsiny amin'izao. Fa inona ny ataoko eo hozy izy ianao e? An? Monsieur je sais tout. Reny ary aho tsy namaly efa reny nahazo anah ko maika fa namaly teo dia ahoana izany? Dia ny dikan'izany ve izany hoe miaritra an'izay vava latsaka rehetra rehetra eo fotsiny? Ekeko ange ianao hoe tsisy trano e, tsisy aleha ianao. Fa rehefa feno kosa ange ny kapoaka mila mitroatra amin'izay e. Tena efa fanambaniana ny zanak'olombelona ange nanaovany anao teo mboky ze. Zavatra tsy mahafaty izany. Ein, dia tsy mahafaty dia retanao fotsiny eo. Fa inona koa nefa no idiranao amin'izany e? Fiainanao jerena fa tsy nen'ny hafa. Fa amin'ny anao nefa ary ny fiainako e. Ianao ary tsisy trano tsisy aleha. Matoa ianao mijanona eto miaraka amiko dia misy dikany, mitovy ihany tsika sy ianao. Iza no tenenao an'izany? Ka maninona ary ianao no mitaraina amin'ny sakafo sy fiainana ato e? Matoa ianao tsy mandeha dia tsy tamana. Box a, box a, tsy mitovy ange ny zavatra iainantsika sy ianao e! Ny anah ny asako tsy mandreraka anah, ny fiarahamonina iainako tsisy hoe zavatra mahasosotra ohatry ny iainanao io, za tsisy olona hoe manambanimbany na hoe mametaka. Tena hoe na biby fiompy ary ange box tsy nanaovana ohatry ny nanaovana anao teo e! Ka inona koa nefa ny problème anao amin'izany angaha zany misy idiranao? Ie, misy! Inona? Ka tsy zakako ny olona tiako no mampijaliana ohatrin'ireny e. Tena raha nisy kely a, za mihitsy no nametaka anazy teo. Olona maninona? Henoy izy teo ny box. Tsy mijanona ela aty fa sao mangatsiaka ianao. Liliana! Liliana! Ahoana izay madama? Misy azoko anampiana anao angaha? Midira aloha ndry dia dio io trano io. Ie, ahoana izay? Avia aty e! Mbola ao ambany ao ve ramatoa be sy ny namany teo? Humm, ohatran'ny mbola ao zareo ka! Lasa nitsofoka any amin'ny efitrano madama be any zareo. Humm, fa ahoana ry ki ry Liliane? Ie, ahoana izay madama? Efa mpaka aty an-trano ve izy iny? Humm, aa ka! Ah ka ahoana e? Vao androany izy no taty sa efa hitanao mpakaty hatrany foana? Tsy haiko aloha madama fa tsy haiko na hoe izay mandeha miantsena dia mankaty izy na ahoana. Fa eny e, nisy andro izy nankaty nitady an'i madama be dia tato an-trano aho tamin'izay. Hein! Oviana izany? Efa elaela a! Maninona? Efa elaela dia izay ndry vao malala miteny? Sady amin'izay ndry miandry sy kirina ohatran'ny boatin-drakitra vao miteny. Ka lazaiko fa zavatra tsy misy dikany anie izany ry madama e! Hum! Ahoan-dry inona na misy dikany na tsisy dikany? Inona ny idiran-dry amin'izany? F'inona no efa noteneniko an-dry hatramin'ny nidiran-dry tato? Tsy hoe tantarain-dry anà daholo izay zavatra mitranga rehetra rehetra ato amin'ity trano ity. Dia efa eny ndry no nahita an'iny madama iny tonga taty dia zay ndry vao miteny. Amin'io ndry miandry sokirina vao miteny. Raha tsy izany nanontany dia tsy miteny ndry. Averiko ihany, izay zavatra rehetra rehetra hitanao na henonao ato amin'ity trano ity dia tantarainao amiko. Mazava? Mazava madama. Ao fa tsy hanao intsony aho fa tsapako ny fahadisoako. Tsara izany. Sao mantsy ndry handiso fanantenana anah ohatran'ndry ny Delphine be iny. Ah ka za kosa tsy mitovy amin'i Delphine a! Asa! Iza no mahalala? Mety maika hiditra hiasa tato fotsiny ndry tamin'ny voaloha dia mody manaraka izay teneniko. Eny e, mety hoe tsy mitovy nareo. Nefa jereo anie ny ataon-dry amin'izao e! Jereo ny ataon-dry aty afara. Tsy mba mailo-mailo akory ndry mitantara izay zavatra mitranga rehetra rehetra ato aty amiko. Azafady madama a. Ao fa tsy hanao intsony aho fa ao fa raha vao misy zavatra mitranga ato amin'ity trano ity aho dia hihazakazaka be mihitsy aho dia tantaraiko amin'i madama daholo. Izany an? Izay mihitsy. Ary hono hoa, efa akaiky ho masaka angaha ny sakafo ao? Mbola ka, mbola. Mbola ahoana koa e? Fa nareo ve ki tsy mba kingakinga mihitsy manao raharaha ato a? Za efa noana be aho zany sady efa vizana be tany amin'izay nalehako tany. Ao fa andeha hikarakara anazy ary aho e. Inona? Misy inona? Nefa sao dia anaterana zavatra aloha madama mandra-pimasaky ny sakafo. Zavatra inona ohatra? Ohatrany hoe yaourt sy biscuit. Oh! Za tsy tia mamy. Sa inona re izany e? Caca pigeon jus. Jus? Ie. Hum, jus ve amin'ity andro hariva ity? Tsy mety koa kia izany e. Sa ary dite e? Dite izao mety fa mafana. Dite koa ve? Ah, ajanony mihitsy kia, ok izao. Fa ilay sakafo ve mbola ho ela vao ho masaka e? Ah, fa kely sisa ka. Dia ajanony izany fa lasa tsy mahalany sakafo koa aho. Ok izao, aleo hiandry sakafo. Eny ary. Izay dia haingankaingana mba mailo kia. Kingakinga manao zavatra. ndry e. Aiza mahatataitra an-dry eo? Ah, misy zavatra mahavariana anah zay. Fa ahoana ny an-dry e? Ka taiza ndry teo? Teo? Teo taiza izany? Ka za nge nitady an-dry teo e, fa tsy nahita an-dry mihitsiny za. Nefa ndry tokony hahandro sakafo, fa taiza zany ndry teo? Za ve? Ka tsy zakako ny olona tiako no mampijaliana ohatran'ireny e. Tena raha nisy kely a, za mihitsy no nametaka anazy teo. Olona maninona? Hainao izy teo mboky za. Eh, ary inona mahaborabora mena an-dry ohatr'izao? Za ve, za ve izany e? Odriva ndry nge ny resahako eo fa iza ndray ary ny resahako eo e? Ah, ndry koa kia mandreraka be ka. Ndry fa za mandreraka ndry maninona ndray? Be fanontaniana be ohatrin'ireny ireny ve tadiavan-dry anah e? Hum, za kia mbox mba ampindramo. Mba ampindramo inona? Vola indray hoe? Hay kay efa hain'ity fa mody adala fotsiny eo ndry. Dia ohatrinona anefa izany e? Dia rahoviana anefa aloha ny averin-dry ny anah? Amin'ny. Ohatrinona hoa? Toa lozan-dry Ka aoka aloha fa mbola mieritreritra kely aho. Ino? 33? Aha, antokiana koa 3000 fa ndry ve adala e? Fa 30 be indray ve? Ahoana akia ny hananako an'izany? Mbô ao moa kia mbox akia. Tsy manana an'izany 30 izany ary be a! Mbô ao moa kia. Fa aiza ary ny tadiavan-dry ahitako 30 e? Amin'ny karaman-driko. Tsy manana an'izany akia za a! Mbola tsy manana an'izany aho izao. Mbô ao moa kia. Fa ataon-dry inona hoa 30? Hum secret akia izany a! Mba secret izany fa mba ampindramo fotsiny aho. Tsy manana 30 by a! Fa amin'ny karaman-dry moa kia? Ah, moramora amin-dry ery miteny an'izany, aiza akia ny ananako an'izany a! Tsy manana an'izany aho a! Ka ndry nge tsy mba mandanindany vola izany mihitsiny e! Ndry nge haiko tsara e! Lasa efa diso indray aho izany teneniko izany. Eny e, tsy diso ndry fa tsy manana an'izany akia za by a! Sy ndry koa. Fa nankaiza fotsiny izany ny volan-dry? Dia naka ny karamako rehefa azoko dia alefako any amin'ny caisse épargne ko a. Dia tsy tokony mihitsy hoe manana zao izany raha mba alaina. Ka izany nga azo alaina raha tsy afaka 10 taona? Aiza koa misy vola tsy azo alaina izany e. Izany akia no nataoko a, amin'izay aho tsy mandandany vola fa izay no tolotra nataoko. Dia tena tsy afaka ny hanome anah mihitsy izany ndry e. Tena tsy hitako akia izay atao amin-dry By a! Marina e, tena tsy manana an'izany aho a! He, tsia, dia aiza indray aho izany nahita nefa ny ange akia ndry mba tena faraheriko e, tsy mahita indramana intsony aho. Fa ataon-dry inona izany e? Shii. Ok izao e, ok izao rehefa tsy misy an'Andriva fa dia miandry ny karana rehefa mandray karama indray izany za. He ve zavatra afaka miandry ihany e, ndry koa izany averiko fa dia zavatra miankina aman'aina ery tsy. Hum. Izay indray i Raozy a! Raozy sy ny principe-ny. Izay efa miteny indry fa tsy maninona ho azy izany. Sady ny resaka eto ange akia tsy dia misy hoe inona akory e. Fa nga moa tsy le hoe hanao tatitra any détective? Tsy zay ve moa le niteny Andriana iny? Eny e! Izany fa ny ny omaly tsy miova ihany. Fa ahoana akia? Fa nga dia tena tsisy vokany mihitsy? Ah! Izany efa lazaiko ange izany e. Ny omaly tsy miova ihany an. Ny eo ihany no eo. Tena mahakamo be akia. Fa ahoana akia? Sao dia mba ilay détective kosa no tsy mahay e? Efa tao an'eritreritra ihany aloha izany e. Saingy Koto moa no tena mahafantatra azy tanteraka. Fa nga le izy olona akaiky an'i Koto? Efa nolazaiko an-dry moa le hoe tamin'ny noro tsy hita fa le izy le vaky le trano fitsaboana anazy tany de tsy hita noro, le vinatiko voalohany zay e. Fa ny ohatran'ny efa nandresan-drihana ihany fa tamin'ny ambangovangony fotsiny. Ah! Dia io ihany ny détective tamin'izany. Dia tena tsy hita tokoa moa Noro a! Tsy vitan'ny hoe tsy hita akia fa ny ela ny ela ny razana sisa no hita. Hum! mba ratsy koa ve izany an? Tena nalahelo sy vaky mihitsy akia ny foko tamin'izany an! Ary efa nieritreritra mihitsy aho hoe tokony hosoloina olon-kafa ve? Nandini-tena aho izany e! Hoe tokony hosoloina olon-kafa ve ity détective io? Mba mba hahafantatra ny famotorana vaovao izany e! Hoe hanao an'ilay famotorana vaovao. Sady sanatria ve akia ka dia ho faty indray koa ve akia no hiafarany? Sanatria n'iza enga anie akia mba tsy ho izany an! Ka izay mihitsy akia, efa tonga tamin'izany mihitsy koa ange izay e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, tia amo te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, tia amo te quiero Anao rô tiako.